Katona ni sistana no Madagasikara manlona ni fianaka ny coronavirus, ny ministra fahasalamana androany, mbola miakindoara teo karena amin'ny anivelany Madagasikara, hoy ministra. Nametra-pelana ny 20 martsa lasa teo ny folefitriny vao mira mario tena misanany fifidianana, Thierry Rakotonarivo, hoy ny filohan'ny CENI, samyresy lahatra amin'ny tokony hijanonany amin'ny asany i Thierry Rakotonarivo sy ny birao maharitra eo anivon'ny CENI, hoy hatrany ny filohan'ny androany. Tsy voalampiarina eto Madagasikara ny fanidiana sisintany hoy ny ministra ny serasera. Lalatsiana dia tonga arivo, efa ampiarina avokoa ny fepetra rehetra hiarovana ny sisintany, sy hatrehana ny mety ho fidiran'ny aretina coronavirus eto Madagasikara, ny fanjakana raha ny fanambaran'ny ministra ny serasera Lalatsiana dia tonga arivo androany maraina. Tsy maraka ny filanarabara matsina toeram-pisakafoanan'ny mpianatra ao an-toerana, tarihin'ny Mon Père Pedro ao amin'ny Akamasoa, tsy maintsy mitady fanampiana ny akany manoloana izany. Varetra ny 100 taona isan-kerinandro no ilain'ny Akamasoa amahanana ireo mpianatra ao an-toerana. Zoma 20 martsa 2020 manolotra ny araba tompoko lasa tompoko vavy no manasantsika rehetra ihany koa ary naraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Miarabanao ihany koa soraparitsanao. Miarabanao Miky Randrimolaza, miarabantsika rehetra ihany koa. Mampiatra ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao anao na eto Madagasikara na any ivelany ianao dia manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Araka ny fanambaranao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary dia tsy mbola akatona ny sisintanin'ny Madagasikara manoloana ny fianaky ny coronavirus, hoy ny ministry ny fahasalamana androany. Mbola miankindohara teo karena amin'ny any ivelany Madagasikara, hoy ny ministra hafainganana kosa ny fampanarapenitra ireo fepetra fiarovana amin'ny coronavirus amin'ny alalan'ny toanarabola mitetina 3.7 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena izay vao nosoniavina androany. Tsy mitatitra ny vaovao mamitena andrenibololo eo amin'ny sarin'ny omegarana ivijanona. Sy mbola hiditra amin'ny fanakatonana ny sisintany isika no ny antony maro indrindra misehatry ny toekarenina, hoy ny ministry ny fahasalamana manoloana ny fianaky ny coronavirus. Raha zao manokany tsy tokony hiditra amin'izay tsika, tsy tokony hiditra amin'izay tsika ny antony tsotra, tsika nosy, tsika tsy mahaleo tena. Imagineo fotsiny ohatra hoe amin'ny jean score, jimbo score et tout ça là. On doit aller en ferme et en faire ça, ça pose problème sur le plan économique. Ça indique à Saïmi Tignanton, ça va faire tout l'avant volatil, il renforce les tiques, il y a aux frontières tigériaux, tout en étant vigilant en les contrôles des passagers. Sans ta marine reviant sous les terres terrestres, sa marine ronde, en Italie, il y a un fort dauphin, une mission américaine à la Créo. Et ta préférence surveillance, si c'est la Caterina, notre en quarantaine quand même, mais bon, finalement, c'est de la panique. Araka ny filankevitry ny ministra omaly ihany koa dia ho tantezana ny fanadiovana sy ny fandrarana fanafody an'ireo mpandeha fiaramanidina avy amin'ireo firenena ahitana ny coronavirus ary ny sambo miaraka amin'ireo entana. Raha mandeha antsika amin'ny vola international taretany, raha fa manazava ny stiwar na ny hôtesse, à chaque fois, hitanareo ny zavatra ho bombre désinfectant atao regny. À chaque fois, il y a une juge qui demande aux deux tours, ils se verrent. Et ça, c'est normal dans tout. Ça, c'est des règles normales dans le normal. Pas tirer sa gaoué, pas ne foutre half en contre la zé. Efa mitady fepetra hafa afahana mandray an-tanana ireo olona iray maso ihany koa ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Tsy natao andraisana ireo olona iray maso mantsy ny hôpitalina nosy ala ka tsy maharaka ny fotodrafitrasa. Hatramin'izao aloha mandra-pahita an'izay hoe taorana hafa ankoatra ny hôpitaly ametrana an'ireo olona ireo a anaraha-maso an'ireo olona ireo a dia mbola ny amin'ny hôpitaly aloha zany le nosy ala zany aloha ny mbola andehanany hatramin'izao. Fa efa nisy a noty a nisoniavin'ny ministra anankitelo a mangataka ny secteur maro ao anatin'izay ny secteur hôtelier a mba anome à disposition toerana ahafahana manao mise en observation an'ireo olona atao en quarantaine mandritra ny 4 andro ireo.
Anatiny ezaka fisoroana ny fidiran'ny coronavirus ny anamafisana ny fiarovana dia nanolotra vola 3.7 tapitrisa dolara ny banky iraisam-pirenena tsy mbola nahitana triangana coronavirus hatreto eto Madagasikara araka ny tatitry ny ministera ny fahasalamana no sokajina ho pandemia na aretina mahazo olona maro amin'ny firenena maro ny COVID-19 nanomboka ho maly. Mbola amin'izay lafim-baovao izay atrandry fampiaran'ny fanjakana avokoa ny fepetra rehetra hiarovana ny sisintany sy hatrehana ny mety ho fidiran'ny aretina coronavirus eto Madagasikara raha ny fanambaran'ny ministro ny serasera Lalatiana Andriantongarivo androany maraina. Efa mipetraka avokoa ny fanaraha-maso ireo fepetra iraisam-pirenena amin'ireo sidina sy sambo mitondra olona sy entana eto Madagasikara hoy ny ministra ny serasera. Tsy mbola nampiarina eto Madagasikara hoy izy ny fanidinana ny sisintany anton'izany sy ny efa fanamafisana ny fepetra fiarovana rehetra sy ny fisoroana ny mety ho fiatraikan'ny ratsy ara-sosialy noho izay fanakatonana sisintany izay amin'ny vahoaka malagasy. Nambarany ihany koa fa tokony anaraka atrandry ny fampafantarana ofisialy mikasika ny aretina coronavirus ny rehetra mba hisoroana ny savoro vor mety ateraka ny tsao mandeha njaka andremahery eo ny sary ny arifidira kotomanalina malona ny tsikera mandeha amin'ny fampiny ny fepetra entra raisin'ny fanjakana malagasy amin'ny fiarovana ny sisintany dia nanambarany ministry ny serasera Lalatiana Andriantongarivo fefanandraisina avokoa ary ampiarina ny fepetra rehetra atrena ampiainganiny ireo zotra na nabakabaka na andranomasina hisoroana ny mety vidiran'ny marary eto Madagasikara. Fepetra mila fieritreretana lalina ihany koa ny fanidinana sisintany hoy ny ministry ny serasera izay misy akony eo amin'ny sehatra sosialim-bahoaka. Be tsara ho tsapatsika vaoaka malagasy fa tsy fanapaha-kevitra raisina mora foana ny atao hoe fanakatonana sisintany izany ary mila tsapatsika vaoaka malagasy aloha ny fiatraikany izany hoe fanakatonana sisintany izany satria no anatin'ny sainy be siny maro amin'ilay fanakatonana sisintany dia hoe tsy mahazo mivezivezy ny olona tsy izay no atao hoe fanakatonana sisintany fa ny fanakatonana sisintany dia na ny entana na ny sambo ninninona izany na ny fiaramanidina izay mety tonga eto Madagasikara na mitondra entana na mitondra olona izany dia tsy mahazo miditra eto Madagasikara izay no atao hoe fanakatonana sisintany. Ny fiatraikan'izay ara-tsosialy goavana be satria dikan'izay izany tsisy entana tsika mahafantatra fa ny toekarentsika miaina amin'ny importation aloha izay tsy azo lavina isan'andro isan'andro dia misy produit d'importation tonga foana na ny entana ilaina andavanandro PPN izany na ny entana ilayntsika amin'ny fiainatsika karakatona izany sisintany dia miomana izany tsika vahoaka malagasy amin'ny hoe tsy misy ny entana eny amin'ny tsena tsy misy ny vary ohatra tsy misy mety hoe vary ny raisiko fa ireo atao hoe kojakoja ilaina andavanandro ka ny gouvernement ta malagasy dia tsy te hametraka mihitsy krizy ara-tsosialy satria mety izay ihany koa nge mety kajikajiny sasatsasany amin'ny antso atao hoe akatony ny sisintany amin'izay miteraka krizy ara-tsosialy dia miteraka zavorovory dia miteraka sahotaka. Nambaran'ny ministry ny serasera fefa vonina na fepetra fisoroana ny mety fidiran'ny aretina na ny fiatrehana izay mety ho tranga fidiran'ny aretina i Madagasikara. Ny governementa malagasy dia nametraka fepetra ny voalohany indrindra amin'izany izany dia ny hoe ireo kompania nabakabaka rehetra kompania mpitaterana nabakabaka rehetra dia nomena andraikitra fa tompony andraikitra feno izy ireo amin'ny mpandeha izay entiny avy any ivelany ka hatrany ampiainganany amin'ny toerana aingana izy ireo amin'ny firenen-kafany izany a dia efa jerena ny hoe so dia mampiahy aty mpandeha ity dia tsy azony ombarikena izany hoe tsy azony entina ao anatin'ny fiaramanidina izay izany efa responsabilité napetraky ny firenena malagasy a ary ny tenena ny firenena malagasy mihitsy hoe andraisanay firenena malagasy fepetra kosa raha mbola sahihanina anareo a mitondra olona mampiahy ahy izay ny voalohany aloha izany hoe fatrany fotony mihitsy izany ny ataontsika hoe sivana apetrakytsika eto Madagasikara faharoa manarakarak'izay natonga eto azy nandeha atao hoe mety mampi ya ihany ilay olona izany na le mpandeha ka tonga eto Madagasikara amin'ny zotra rehetra mety avy amin'ny firenena efa voakasika izany na mety hoe nandalova ny mpandeha anankiray satria hita ao anatin'ny passeport daholo any traçabilité mpandeha anankiray e dia andraisan'ny firenena malagasy fepetra amin'ny alala ministeran'ny fahasalamana amin'ny mise en quarantaine zany a sistematika izany hoe tonga dia atoko amonina daholo zany tsy akanavaka raha voampandeha avy amin'ireo toerana efa misy voafaritra moa hoe retsiretsire daholo commune any frantsa ohatra reto ny avy any italia avy any iran avy any amin'ny avy any chine sy ny sisa zany. Ny filolefitry ny antenimerampirenena Rasolon-jatovo Honoré fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Papasolo no vahin'ny fandarana manokana ho arahinao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ary efa avy eo aorian'ny fandarana petit chef et parent.
Mbola mahakasika ny vaovao ny coronavirus hatrany dia ampahafantarina manerana ny sekoly rehetra eto Madagasikara ny mahakasika indrindra ny fiarovana manoloana ny coronavirus raha ny fanapaha-kevitra no raisin'ny sampana misana ny fahasalamana an-tsekoly eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ary ny fitantanana ny fampianarana tsy miankina. Anisan'ny fanontaniana velombelona mampitantaina ny mpiantso ny mety ho fidiran'ny aretina izay efa hita amin'ny nosy manodidina amin'izao efa manomafy ny fiarovana sy fiahiana tsy ho tratry ny aretin'i Madagasikara. Hoy ny ministry ny fahasalamana fanapaha-kevitra raisina mandritry ny filan-kevitry ny ministra ny fanakatonana ny sisitany ary azo raisina ny fanapaha-kevitra momba izany araka ny fivoaran'ny coronavirus maneran-tany. Hoy kosa ny ministry ny fitaterana fitiavana Doni Ivrasata. Ministera fahasalamana mandray anao afaka omenao anay aloha ny toerana misy anao azafady mialohan'ny fampiresantsika. Mbola tsy tafiditra amintsika eto Madagasikara izy io ka mbola tsy ahitana sorisorotra ilay aretina mihitsy amintsika eto a, mbola milamina tsara alohantsika amin'izao fotoanany. Mbola tsisy olona zany nahitana hoe mitondra an'lay sorotra ilay aretina na hoe mitondra an'lay tsimboka aretina mihitsy. Nanomboka ny iraika amby telopolo Janoary lasa teo no napetraka ny fitoerana mandray ny antso atarobi maimaimpoana amin'ny ilarana 910 eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ivitoerana napetraka izarana vaovao sy ampahafantarana ny fivoaran'ny aretina coronavirus eto Madagasikara. Hatramin'izao aloha zany dia eo amin'ny enin'arivo latsaka kely eo zany ny ampelona androany fotsiny. Io zany no atao hoe arindranay atao amin'ny 910 isan'andro manodidina an'io foana zany. Dia ny atao hoe ny toerana zany izay misy mpiantso betsaka indrindra dia Matsitra ambony dia Ambovombe dia any amin'ny faritra Ambositra iny dia ny faritra Tsiranana koa zany misy koa izay ny afatra hoe aza mbola mieritreritra mihitsy isika hoe tongeto izany coronavirus izay. Aza mbola mieritreritra n'izany tsika mbola aty amin'ny fotoana mbola atao hoe mbola aty amin'ny fotoana fiomanany tsika zany so sanatria misy zany mbola aty amin'ny fotoana zay mbola iambenana ny nosintsika zany tsika. Manampy ny fanjakana ny natahirikevitra momba ny fahasalamana ny kapobeny eto Madagasikara indrindra mba hahafahany mandray andraikitra raha toa ka misy hitrangana aretina coronavirus ny ivitoerana. Hoy ny ministry ny fahasalamana. Karazany fitaovana ijerena rehetrarehetra ny momba ny aretina na zao moa fampiteny tamin'ireo teo hoe raha ohatra misy aretina nakiray epidemie quelque part azo atao tsara milocalize aiza marina la toerana misy an'igny de jerena cartographie n'igny hoe donc raha misy appel nandavanandro ohatra hoe misy dimanjato mety eo amin'ny roanjato amin'ny toerana anankiray mikasika amin'ny arety anankiray dia efa foyer epidemie anankiray zay donc mifandray amin'ny ministeran'ny fahasalamana zay ahitana hoe aiza le foyer epidemique dia izay no afahana manao riposte zanay hiadina an'le zany zavatra important be zay. Manoloany fitakin'ny olona fa tokony akatona ny sisidany nilaza ny ministeran'ny fitaterana androany fa fanapaha-kevitra iarahana mandray izany izay mbola miankina ihany koa amin'ny fivoaran'ny aretina coronavirus. Atreto aloha tsy mbola misy ny aretina ka mifototra amin'ny paikady fisoroana sy fiarovana ny fanjakana. Ny priorité de priorité tsy matoa amin'izao fotoana izao mbola tsy nakatona risy dia efa fantatra hoe mbola vo maîtrisentsika zany aloha le fidirana eo amin'ny port sy ny aéroport ny eto Madagasikara rehefa hitantsika fa tokony mandray décision hafa araka ny teneniko teo a dia ho raisina ny décision fa amin'izao fotoana izao zany araka ny zavatra mitranga araka ny zavatra hita dia mbola tsy antsika za tsy teny mihitsy hoe tsy hanakatontsika raha pio tsy hanakatontsika afaka ray volana fa arakaraka n'zay élément zay donné ananantsika zao a no angalana décision ary ny fivoriana misy isan'andro a donc afaka miova foana zay décision a isan'andro isan'andro a arakaraka nyny zavatra ary eo anatin'ny gouvernementa moa zany a dia tsy mitsehatra mifampidinika ihany koa ary ny décision rehetra zany au niveau gouvernemental ve conseil de ministre no raisiny. Nanao fanaromaso ny fomba fiasan'ny fitoerana ny ministry ny fitaterana sy ny fahasalamana ary ny fifandraisan-davitra androany teny amin'ny connecteo Andranomena. Alohany vaovao ny coronavirus hatrany dia hozaraina afisy mirakitra ny mombamomba ny coronavirus ny eny amin'ireo sekoly manomboka izao tafiditra ao anatin'izany fampahafantarana ny fomba fiseho sy ireo fambara mety ampanahy ao anatin'io afisy io ihany koa ny fomba fisoroana tokony ampiary ny mpitantana sekoly amin'ny mpiasa ao aminy sy ireo mpianatra fanadidiana hoetiny antranarasoa sy fetra andriamananjara.
Ametraka ny paikady vaovao eny anivon'ny toeram-pianarana iadiana amin'ny koronavirus raha nitapaka taorian'ny fionana teo amin'ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika, ny fivondronam-benin'ny sekoly tsy miankina ary ny ministeran'ny fahasalamana. Tapaka nandritra izany ny fanatanterahan'ny mpiasa amin'ny ministera fionana amin'ireo mpitantana sekoly na miankina na tsy amin'ny fanjakana. Ampahafantarina azy ireo ny fepetra tokony ampiarina ho an'ny mpandrara sy ny mpianatra isoroana amin'ny koronavirus. Anisan'izany ny tsy maintsy hanasan'ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ny mpandraran-tsekoly tanana amin'ny savony rehefa tonga ao an-tsekoly. Efa ampiarin'ny sekoly sasany ireo fomba fisoroana ireo na dia mbola tsy nivoaka aza ny fanapaha-kevitra avy amin'ny fanjakana. Ay, ety anivon'ny sekoly izany a, ny fepetra raisina no fiarovana ny ankizy amin'ny koronavirus dia ny fisasana tanana amin'ny rano madio sy savony aloha voalohany indrindra dia ao ihany koa ny fampirisihana ny zanany mpianatra sy ny ray aman-dreny mba hihinana voankazo sy legioma maro. Dia ny mpianatra taminao izay toy ny fanaonay a, isaky ny amin'ny hariva dia voankazo foana no gotehan'ny ankizy. Anomboka tsy ho ela ny fizarana io afisy io hoy ny sampana misahana ny fampiroboroboana ny fahasalamana. Mbola eo an-dalam-panatanterahana ny fanotana azy ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Miantso ny fitondrana anakato natanteraka ny sisitany Madagasikara kosa ny mpanakanto Rakiki Androany. Sarotra ao Madagasikara niatrika ny fiparitahana io aretina io raha sanatria tonga eto Madagasikara hoy Rakiki. Nanangana vondron'olona nakana ny fiparitaran'io valana aretina io eto Madagasikara ity mpanakanto ity ho tonga hatramin'ny fanakatonan'ny olontsotra ny seranam-piaramanidina ny hetsika raha toa ka tsy mandray ny andraikitra tandrify azy ny fitondrana hoy Rakiki. Ritsa Ravalonirina, Rivondrenarizao. Manomboka mampiakapeo ireo vondron'olona isan-karazany manoloana ny mbola tsy fanakatona ny fanjakana tanteraka ny sisitany. Anisan'ireo niteraka resabe ny fanapa-kevitra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Mila mandray ny andraikitra tandrify azy ny governemanta hoy Rakiki tsy ho vita amin'ny Madagasikara ny atrika valanaretina tahaka izao hoy izy. Miantso sy mandodina an'ireo mpitondra fanjakana, ny ministra rehetrarehetra voakasika an'izany a, ny ministra ny fahasalamana, ny ministra ny fitaterana, ny ministra ny atitany, ny ministra ny fifandraisana, ny ministra ny defensa sy ireo ministra rehetrarehetra izay tokony hiantsoroka nyty fisoroana ny koronavirus ity. Ety am-piandohana tompoka ialanatsiny satria raha ny vahaolana napetraka amin'ny fanjakana amin'ny fampidirana ny olona eto Madagasikara dia avy eo hoentina eny amin'ny hôpitaly eny anosialy aminay izany tsy vahaolana satria ireo firenena efa lehibe matanjaka any ivelan'ireo izay ampy sakafo, ampy antikoro ny vahoaka eo aminy a, ampy heriferovana ireo ary efa manidi ny tranony, manidi ny vavahadiny. Izany hoe itsika eto Madagasikara izay tsy ampy sakafo feno heriferovana indray ve no iraviravy tanana apiditra pakebo, apiditra sambo, apiditra fiaramanidina isan'andro mampivezivezy vahiny a eto amin'ity sisitanin'ny Madagasikara ity. Nanangana vondron'olona anohitra ny fiparitahany ity valanaretina ity eto Madagasikara ka izany ity mpanakanto ity efa miatra manaina ny valanaretina ka tsy tokony andriandry intsony ny fitondram-panjakana hoy izy. Tsisy resaka fanongana-panjakana tiana fidinana amin'ny 13 mai tompoko fa mangataka anao izahay a, fefeo ny sisitany rehefa samby angala-tahaka ihany, aleo angala-tahaka an'ireo firenena mamefo ny sisitanin'ireo zay efa tsy mampiditra ny ankizy any an-tsekoly, zay efa tsy matoa mampiditra ny olona any amin'ny trano fivavahana, efa manao ny opération casse-bouche, efa manao ny opération rehetrarehetra hiarovanao ny vahoakany a, okotsika tsy ho varimbariana, okotsika tsy andriandry manandrara. Nanangana izahay ny brigade contre coronavirus a zay misy ny mpisehatra marobe a ao anatin'ny 5 andro a, amboary ny provision antsika na ny carburant sy ny zavatra rehetrarehetra mety ilayntsika malagasy a, homano préparena da prépareo daholo ny zavatra tokony ilayntsika mba tsy hisiny fivezivezena eto Madagasikara raha sanatria moa ny ministera mahakasika an'izay zavatra zay tsy mandray andraikitra mialatsiny mialafondro fa ity tsy hisy fandehanana makany amin'ny 13 mety fa avy hatrany zay dia zotra ho any amin'ny seranam-piaramanidina. Manana ny komite ihany koa zay a andraikitra ny fanidinany poro. Ratsy aivina 7,700 ireo namony ainy hatramin'ny androany tamin'ny rora tolakandro, 7,780 kosa ireo olona sitrana somatsara taorina hatrarany aretina koronavirus. Ny lafim-baovao politika kosa indray no andeha no izantsika ny fampahalalam-baovao nametra-pialana any 12 Martsa lasa teo ny filoha-lefitra ny voamera malotena misana ny fifidianana Tiarira Kotonarivo hoy ny filohan'ny sy ny androany.
samy resy lahatra avokoa amin'ny tokony hijanonany amin'ny asany Thierry Rakotonarivo sy ny birao maharitra eo anivon'ny seni hihatra ny filohany. Laza ny filohan'ny seni fa antony ny fampiatonany Thierry Rakotonarivo tamin'ny asany ny famoana vaovao tsy nahazo fankatoavan'ny birao maharitra ka nampiteraka savorovoro teto amin'ny firenena. Milaza ho tsy nanafina ny fisiny larana karapanondro mitovy ihany koa nefa ny seni hohihatrany ny filohany. Fanadadiana ho etin'ny fitiavana Donia Sary Ivrasata. Ny tondra fanazavana momba ny toy ny raharaha mahakasika ny filolefiny Thierry Rakotonarivo ny birao maharitry ny voamira mahaleotena misahana ny fifidianana na ny seni androany. Teo ampidirana, efa tsy hitany ilay latabatra tamin'ny birao maharitra intsony Thierry Rakotonarivo androany. Novakiny ny filohan'ny seni Bantsilana fa efa tsy mpikambanaizy ireo intsony ihany koa Thierry Rakotonarivo ary ny arahany rehetra nanaiky izany na i Thierry Rakotonarivo aza na ny mpikambany seni. Efa miandry ny solony ihany koa ny seni ary mbola nanamafy fa antony izao viatony ny asan'ny Thierry Rakotonarivo izao ny fanaovany fampitam-baovao tsy nyarahany sy niteraka fanakorotanan-tsaina teto amin'ny firenena. Ny arahany Jery ary ny fanarahany birao maharitra ny seni sy andriamatoa Thierry Rakotonarivo ny tokony hijanonany amin'ny andraikiny tao aoriana ny fanambarana izay nataony a niteraka savorivory a teto amin'ny firenentsika, na ny tenany a na ny birao maharitra dia samy resy lahatra fa izany a no lalana anarenana ny tsy mety ary iverena ny filaminana eto Madagasikara. Noho ny fahamehana izay nisy teto amin'ny tany sy ny firenena no nahatonga ny seni nangataka tao anatin'ny taratasy tamin'ny 5 Marsa lasa teo a mba ho eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana andriamatoa Thierry Rakotonarivo no hitondra ny fiarovatenany a raha misy. Tsinekeny ny fitsarana avo moa zany a ka naveriny taty amin'ny seni a ny antota taratasinady a tamin'ny 10 Marsa lasa teo mba hampiarana ny andininy ny 8/80 sy ny manaraka ny fitsipika anatiny. Ny 10 Marsa dia nametra-pialana tamin'ny andraiky ny teto amin'ny seni andriamatoa Thierry Rakotonarivo ary io daty io ihany a dia nankatoaviny birao maharitra ny seni izany fialana izany. Androany 10 Marsa dia nangataka any amin'ny fitsarana avo izahay mba hanononana fa misy a ny fampangatoerana 5 raha manonona izany ny fitsarana avo a dia hiangavy a andramatoa filohan'ny anteny meram-pireneny izahay a hikarakara ny fandefasana ny solony. Raha fehezina izany a dia mifototra amin'ny famoahana vaovao tsy nahazo ny fankatoavan'ny birao maharitra fa indrindra niteraka savorivory sy korotana no antony a nampiatoana an'andriamatoa Thierry Rakotonarivo. Mbola nilaza koa ny seni tamin'ny alalan'ny filohany fa tsy avy amin'ny seni no fototra niteraka ny larana karapanondro mitovy nambarafarany teo. Tsy nanavina iotranga io ihany koa ny seni fa efa nanao tatitra marobe momba izany tranga izany nanomboka ny taona 1800. Ny fisiny ny laharana karapanondro mitovy ao anaty lisim-pifidianana dia tsy manova velively ny vokam-pifidianana. Faharoa, ny senia dia nanana fitoetra mangarahara ny manodidina izao raharaha izao. Efa navoaka io tranganjavatra io a nandritra ny tatitra nataony ny OIF teo anatrehany mpiara-miombinantoka rehetra tamin'ny volana septambra 2020. Navoaka ihany koa izy io tamin'ny tatitry ny seni taona 2020 7/70 sy 7/70. Mbola navoaka io a tamin'ny tatitra ny seni farany teo zany hoe ny taona 5/20 zany a 5/60
pejy a fito amby roapolo a ary pejy a raiky amby telopolo. Dia mbola navoaka ihany koa io tao anatin'ny tatitry ny atrikasa famezana ny SACEM tamin'ny volana janoary a farany teo. Arak'izany a tranganjavatra tsy hoe afenina akory io zavatra io a fa ny famoahana azy fotsiny no mila fitandremana mba tsy hiteraka korotana eto amin'ny tany sy ny firenentsika. Dia izay a no mampatonga an'ilay fitandremana ao anatin'ilay izy fa zavatra efa mivoaka tsy kelikely any anatin'ny tatitra isan'ny tokony a io zavatra io zany. Fahatelo, tsy ity seny izay tantanina ity a no fototry ny tsy fahatombanana io. Ohatra fotsiny lazaina ianareo zany a dia ny efatra amin'ny sivy folo faingo aotra sivy isanjato ny karapanondro a mitovy laharana io a dia talohany taona valo ambin'ny folo sy roa arivo a no nivoahana. Nanao valan-dresaka folo manipanao gazety ny bromaritry ny seny androany teny amin'ny fohibeny alarobi. Politika hatrany dia mandeha ny fikonokononana fanonganana ny filohany antenimeran-do olona amin'izao fotoana izao. Misy ampahamaromaro amin'ireo olona no tsy fanaratsaina amin'ny filohan'ny antenimeran-dolona intsony rany loharanom-baovao iray tsy makato ny fomba fitantanany filohan'ny antenimeran-dolona ihany koa izy ireo. Raha ny vaovao voaray hentsenkila ny laza irivora kotovao fa misy manana fikasana no kolokoly avolenta eo anivon'ny antenimeran-dolona manoloana izao toetra raha izao fanadidiana. Efa tao anatin'ny andro vitsivitsy izao no rehefa misy andiana aloha olona mihaona matetika mandinika ny fomba hahafahana manaihitra ny rivotra kotovao eo amin'ny toerany filohan'ny antenimeran-dolona. Mila ny roa ampahatelo ny loha olona nefa ny fahafahana mizotra amin'ny dingana fanesorana any rivotra kotovao eo amin'ny toerany. Atreto mbola maro anisa ireo olona HVM raha nihita nandritra ny fandaniana ireo volavolan-dalàna miisa telo natolotry ny governemanta omaly sy afakimaly. Anisan'ny tsy ankasitrahan'ireo olona sasany ny filohan'ny antenimeran-dolona ny fomba nandaniana ireo volavolan-dalàna raha ny loharanom-baovao iray. Eo ihany koa nefa ny fomba fitantanam-bola eo anivon'ny antenimeran-dolona. Misy ampahany maro amin'ireo olona no tsy mahazo araka ny tokony ho izy ny tombontsoa ara-bola sahaza azy ireo raha ny loharanom-baovao iray hatrany. Anisan'ireo tsy mankasitraka izany ireo avy any amin'ny faritra izay miato tena tonga eto an-drenivohitra nefa tsy mahazo fanonerana raha ny vaovao iray. Ho an'ny filohan'ny antenimeran-dolona kolokoly avolenta no tiana atao eo anivon'ny antenimeran-dolona. Voriana le izy nefa tena mandehibe ao ambadika zany ary tsy hoe feo mandeha fotsiny akory fa efa voamarina efa misy tatitra tsy eto amin'ny sena irery fa any amin'ny olona manam-pefana amin'izany a ny finiavana tsisy taotra tsisy enatra ataoko hoe manao kolokoly teny olona maro samihafa hoe amena an'izao nareo a rehefa manao siny an'ity iny moa nana zany kolokolo zany misy raha nitatitra azoko enonay zao malo mivoeny amina hôtely lehibe any Analakely any de tsy tonony kosa aloha ny anarany fa tsitsiotsio ohatra ny olona any rehetra afantatra fantatra hoe iny amin'ny fampiasana atao de zay corruption zay matsialava azy de corruption zay a ka io ny za zao de teo nareo mpanao gazety fa tao amin'ny siasy plenera nefa nyteny amin'io hoe mitandremy isika satria faningotra ilay izy amin'ny resaka zay atao a any amin'ny sécurisation ny momba ny any amin'ny fipena karama any amin'izany any amin'ny finansa de taitra ny olona any fa inona ka izany resahan'la senateur milaza ividy ny namany senateur mba hanao sony de mifampiditra ilay izy a ka tsy dia agagantsika loatra raha mitoy ilay resaka. Tapitra amin'ny lahady avy zao moa ny fivoriana tsiara-potoana eo anivon'ny antenimera rotonta. Mbola hiverina eo anivon'ny antenimeran-dolona ireo voravolan-dalàna rehefa avy nandalo eny Tsimbazaza. Lalàna efa manan-kery ireo hitsivolana noraisin'ny filoham-pirenena amin'izao hoy ny solomavam-boaka idéal son androany. Efa nosoniavy ny filoham-pirenena ary efa nandalo fitsirihan'ny fitsaranavy mao alalam-panorenana ihany koa ny fitakiana amin'ny lalàna mba anan-kery. Fangatahana fanamafisana kosa no atao amin'ny parlementera rotonte hoy sy ny fanazavana lonolony politika kosa no anazavan'ny solomavam-boaka raholdina ny fihetsiky ny antenimeran-dolona mitsipaka ny fandaniana ireo hitsivolana ireo fetra
andeha manantsara no mitatitra ny vaovao. Ireo lalàna hitsy volana no raisy ny filoham-pirenena izay angatahana ny fanamafisana ny fampiarana azy amin'izao fotoana izao zany a dia efa lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsisy manam-pahefanana dia iray aza afaka misakana ny fampandehanana na mampanan-kery ny lalàna anankiray akoatry ny antenimiera rotota raha ohatra ka hanafoanan' izany lalàna zany. Eto nefa dia tafiditra amina karazana fomba mampanao vaovao isika amin'ny resaka ratification ty ordonnance ity zany. Naninona noho izy a angatahana fanamafisana na ratification manoloana ny antenimiera ny doholona sy ny antenimiera-pirenena satria mba hakana ny mahatena lalàna feno azy satria ny fahefanam-panao lalàna dia ny antenimiera-pirenena sy ny antenimieran'ny doholona manao azy. Ka eto zany ny anton'izao fiantsoana fivoriana tsy ara-pitaola ny antenimiera rotota zao a dia hanatanteraka fotsiny ihany izay hanamafisana ny fampana mampanan-kery an'ireo lalàna dia etsy volana ny raisin'ny filoham-pirenenareo. Inona ny anamarinana an'izay? Ilay décision ny ACC izay nilaza ny tsy maintsy hakana ny fankatoavan'ny antenimiera rotota reo dia nilaza mazava tsara ao anatin'ny considérant io a izay asaina antsika hamaky fa ny antom-pisinin'izao ratification izao a dia natao fotsiny ihany anamafisana ny ampanan-kery an'ireo lalàna efa nazavaiko tery ambony fa efa manan-kery efa lolompo politika efa sakatsakanara politika no ataony ao amin'ny anivon'ny antemerany olona satria taditintsika tsara fa raha vao niteny ny filohandry Rajoelina tamin'izy ireo tsaka hoe horavana ny sena dia efa lolompoan'izy ireo zany nininona tsakatsakana tao nefa nininona famonganana tao ohatra mpanao baolina io a mahita teknika foana ianao manana taktika tsy maintsy mandroso ny firenena ary tsy maintsy miroso zay eto amin'ny antemeram-pirenena ka tsy tokony hakahevitra lavitra tsika fa na isy ampandroso ny firenena retinao dia manao sakana foana ireo matsy atanteraka ny leviana dia io nareo fa tsy mahavita azy ka ny afatra ataonao dia ny hoe tsisy fividianana nyverina eto zany valo isan-drato zany a ka mbola angalabatona anao inona re tsy ho tafiakatra dimampolo isan-drato zany. Afa nisy ny oronantsara miparitaka tamin'ny tambazotra mahakasika ny mety ho fanambarana nataon'ireo manamboninahitra lefitra amin'ny tsy fankasitrahan'ny fitondrana misy amin'izao. Mitotra fanazavana ireo manamboninahitra lefitra nylaza fa efa foana ny kozofam ary tsy miditra amin'ny raharaha politika ho an'ny tombontsoan'ny olombitsy izy ireo haroary ny fanazavana sazy amin'ny fomba efitra nisy fanazana fisipoka ampifehezana sy nisy fanatanterahana ny baiko miaramila. Izao fanambarana zao a dia nazahoana lalana tamin'ny lehibeny tamazoro jeneralin'ny tafika malagasy ambara fa tsy misy intsony ny rafitra kozofam fa président des sous-officiers no efa iainana amin'izao ankatoavinay toy ny anaka andriamaso ny lalàna enina amby sivifolo sipoka aotra sivy amby roapolo mifehin'ny rafitra fitondrana miaramila misy eto amin'ny tanin'ny repôblika malagasy amin'ny mahafoloalindahy anay ka ialanay lavitra ny resaka politika sy ny fivoizana izany na amin'ny endrininina na amin'ny endrininina ho amin'ny tombontsoan'ny olombisy soronay marindrano nisy fankatoavanay ireny fandotoananay manamboninahitra lefitra ireny ka toerinay zany ny rehetra mety andoto rano amin'izany vonona izahay hiara-miasa amin'ny mpitondranay isanambaratonga hanatanteraka nyvelorano'ny filoham-pirenena dia ny foloalinday manakaiky vahoaka ho tombontsoan'ny tanindrazana iombonana. Zao kosika dia anaraka ny ireo vaovao misongata tao anatin'ny Facebook androany. Vondrona vaovaontsika eto Madagasikara eo amin'ny sarin'ny Justin Manantsoa mampafantatra vaovao mampalahelo olona mpivady sy ny zanany izay mbola minono no indray maty novonon'olona tamin'ny alina leto mahatalaky betroka izay vonolona tena feno abibiny ary noentiny kosa ny fatin'ilay zazakely ary mbola tsy hitatra amin'izao. Efeo mpikaroana ny navandoza koa ny mpitandro ny filaminana amin'izao. Ny vorona la grande braderie mampita vaovao avy amin'ny 24 heures mada mampafantatra tratra ny velampandriky ny polisy ao tsary lalàna manao fanamiana sivily izao teto Ambodiady ireo jiolam-panafika Cashpoint eto Antananarivo. Tokony atao fitsaram-bahoaka mihitsy fanamonina faty olona hoy mpisera tezitra tonga dia anitsefa
efa be izay maty novonoanyireo izay. Tokony hitory an'ireo koa ny Airtel sy ny Telma ary ny Orange, ho ihany koa ny mpisery. Mipejy ny santatra dia mondra mampafantatra fa sary ny zandarimarim-pirenena ambatondra zaky io folakandro io tao an-drano kely andingandingana, ny toerana filomanosana sy fitsangatsanganana, ary heverina fa fifohan'ireo mpianatra avy amin'ny sekoly maromaro eto ambatondra zakarongony sy fanaovana orona tsara mamoafady. Sivy mena da izy nitratra tao an-toerana fa nitsoaka avokoa ny ankamaroany. Taorian'ny fanadihadiana dia olona fito ihany koa ny voaroroy fampamahatsorongony azy ireo izay avy eo amparabonga eo ampanaovana fanadihadiana ny zandary. Maneho hevitra mpisera hoe: "Lozy ity, miteny aloha avy izy rehetra. Lehibe ny ankizy ry papa, ho mpisera sasany manany ihany." Ao koa no milaza hoe: "Heveriko dahalo indray, tena mba gravy koa izany. Afa-baraka, ho kosany hafa. Izany mba zavatra ataon'ilay ankizy mpianatra amin'izao koa. Normala raha tsisy raha hay mpianatra, ho hiatranoireo mpisera." Nanjo ity vaovaoty ihany koa hoe dirambikason avy amin'ny vondrona vaovaona loatra mangoro andingandingana ambatondra zaka. Io tazana amin'ny sary io no atao hoe andrano kely, toerana mangina, miendrika farina dobo kely, hodidinin'ny arambato sy ny zava-maitso, ikorinany loharaona avy any an-tendrimbohatra any, toerana fantadaza sy ankafizin'ny tanoram-pianatra 15 hatramin'ny 20 taona. Avy amin'ny sekoly maromaro eto ambatondrazaka izy ity, anaovana fampiarana ireo tsy fanjariana maro toy ny foanarongony sy fisotroana toaka. Rehefa mamimamy dia miboridana, nalana vavy, milalao rano ary mifara amin'ny fanaovana orona tsara mamoafady. Raha ny fanadihadiana natao dia ny alarobia ariva sy ny alahady ariva, matetika ny tena mahabetsaka azy ireo eto. Noho ny olana niseho teo amin'ny fianakaviana iray, sary tovovavy entin'ny zandary no afantaran'ity toerana voalaza ity: "Vokany, tanora misa sivy mena tany voasambotry ny zandarimairim-pirenena ambatondra zaka ny tolakandro ny alarobia 15/2020 teto an-drano kely andingandingana niaraka tamina rongony. Reto tanora ity ihany moa no nanoro ny toerana sy ny mpamatsorongony azy ireo, ka olona fito mena da mianaka avy eo amparabonga no voasambotra ary voatazona eny amin'ny tompon'ny zandary atao famotorana. Maneho hevitra mpisera hoe: "Efa ilay olona ihany koa no teanao tsy fanjariana tsy miaino izay fampianarana azy, fa raha voatenenina dia mamaly valy, any ka zao ny vokany, ary tsy ambatona zakirery ihany fa efa maro ny toerana misy adalàna. Tokony arovana itoerana io mendrika source primaire de la village d'andingandingana, manaitra ny tompona andraikitra fa tombontsoa azotra an-drano io. Omeo asy ny zava-tsoa ny taninao, ajao." Mipejy ny vaovaona loatra mangory mampafantatra: "Tsy hoela dia hiroso amin'ny asa fanarenana sy fanamboaran'ireo lalana toy ny eny manainga zipo sy ny etsy amin'ny kafe, amin'izay ny orinasa kolasy araka ny tamin'ny sary, dia efa vonona sy ampy tsara anaovan'ireo ampandalana voalaza etsy ambonin'ireo ny akora voangona eto andingandingany reto, izay raha atao indray mbava ny fitom-baovao niarahana tamin'ireo delegasionina Ambafontsy avy eo anivon'ny faritra loatra mangoro, izay nitaroan'Andriamatoa governora Ramandeha Manana Richard ny andro ny alarobia 15/2020 lasa teo. Miano ny fanomboan'ny asiany akianja tsy hoely izany sika." Ny vonona vaovao faran'ny Field Info avy amin'ny newsmada.com mampafantatra: "Mpianadaroa mipetraka eny Ampasika ny nosamboron'ny polisy ny Tosy no niresaka fanendahana. Mahagaga dia efa fantatry ny ray aman-dreniny sy manodidina. Mitantara mpisera fa efa fanaon'ireto mpianadahy ireto ty asa fanendahana ity. Mamerina foana ireo hoe: zay 3 mois prison tsisy dikany. Be ny azo no mba maka vakansa kely aloha, ho kosa ny hafa. Nareo vo endako tony ô, tomy mihitsy no mila manamafy ozabodiko. Lositra be izy roa, ompisera sasany." Ao koa no milaza hoe: "Zao ny ataony rehefa napokotranina mbola kely, manentaka amin'izay rehefa tsisy kandra. Efa enjana ko." Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Anasana ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao Midongy Atsimo. Tovondray Brillant de l'Or. Io Midongy Atsimo, te hivoatra, te handroso tahaka ny namana, fa mila fifanomezan-tanana avy amintsika. Zahay rahateo ny tenako solombavam-bahoaka Brillant de l'Or dia manohana feno ny fitondram-panjakana malagasy ary miantso fifanomezan-tanana. Tsy vitana isamirery io asa io satria tratra aoriana loatra ilay toerana. Dia manao antsoavo amintsika mianakavy. Tahaka izany koa
amintsika mpiara-miasa rehetra ao anivon'ny faritra anatin'ny distrika. Isaorana antsika no miasa rehetra izay natao hatramin'izay, fa dia mankasitraka tokoa noho ny fanaovanareo aina tsy ho zavatra. Raha anao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma telo ambin'ny folo martsa aorian'ny fandaharana Le Petit Chef. Raha mpitsozoma no anarahanao ny fandarana manokana iarana amin'ny solomavoaka ny midonga tsimo tovondray Briand izay ary dia azadonona ary fa ho amin'ny rampitsoma aorianany fandarana Petit Chef et Parent no anarantsika izany fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara izany. Iorenantsika ny vaovao dia tsy maraka ny filana arabary amatsiana ny toeram-pisakafoanany mpianatra ao antoerana ny tahirany Mopera Pedro ao amin'ny Akamasoa tsy maintsy mitady fanampiana ny akany manoloana izany. Fianakaviana sahirana avokoa ireo ankizy mandraty fianarana ao amin'ny Akamasoa. Maro amin'izy ireo no miankina amin'ny sakafo omen'ny sekoly vao mihinana. Mahalany vary hatrany amin'ny 120 taona isan-kerinandro vokatra izany ny Akamasoa amatsiana ny toeram-pisakafoanany mpianatra ao an-toerana. Eto koa misy kantiny isan'andro misy ankizy 5,000 mihinana vary amin'ny kantiny Akamasoa. Tsy maintsy mividy vary 120 taona isan-kerinandro. Fahagagana izany sady asan'Andriamanitra izany. Ka izao ireo tanora ireo ankizy ireo hita fa manasa, misy disiplina, tia soiombonana, tia soiombonana ary tia ny zavaboary. Manana sekoly anankiray tanàna voalohany Akamasoa Antolo Zanahary, lala 60 km lalana mankany Mazanga. Eo amin'ny komune Mahavelona, eo ny tanàna voalohany Akamasoa, dia any koa izay manana mpianatra 2,000. Ka any ny mpianatra anay any mamboly zanakazo isan-taona, dia efa misy ala tsara tare, na dia misy matetika olona ratsy fanahy nandoro ny alanay. Manamaivana ny fahasahiranan'ny sekoly amin'ny famatsiana ratsakafo ny sekoly Akamasoa araka izany ny fitondran'ny mahalala tanana fanampiana. Tonga aty amin'ny Akamasoa tokoa izay atao amin'ny ministera ny asa sy fampananana asa, ny asa mpanjakana ary ny lalàna sosialy no ny andro iraisam-pirenena kasika ny 8 marsa ny andro ny vehivavy eran-tany. Ary dia ny safidinay ny aty amin'ny Akamasoa aty amin'ny Pèra Pedro mba hanamariana izany. Ny antony dia satria ny andro tokony andraikitry ny ministera mikasika ny fampananana asa sy ny fitsinjovana ny ankizy amin'ny asan'ny ankizy jiaby taona dia tanteraky Pèra Pedro avokoa iezahany Pèra Pedro aty amin'ny Akamasoa. Tonga nitondra fanampiana toy ny vary, paty ary ny maro hafa teny amin'ny Akamasoa ny ministera ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy androany. Miverina mitaky ny fisokafan'ny baza tuliara indray ireo fikambanana sasany ao tuliara, mampitombo ny tsy fandriam-pahalemana ao tuliara, ny fahaverezan'ireo asa raha ny fanazavan'ireo fikambanana ireo. Eo ihany koa ireo fasana izay nambaran'ireo fa efa teo andalam-pamindrana no nahatony fanjakana ny asa. Ny volana novambra 5/18 no nakato ny fanjakana ny orinasa rehefa niteraka savorovoro tany antoerana. Fanazavana ary. Nanararoatra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao Toliara ny 8 martsa teo ireo fikambanana nitaky ny fanokafana indray ny bazy Toliara. Nilahatra ireo fikambanam-behivavy ary nitondra sorabaventy nitaky ny fisokafan'ny orinasa bazy Toliara indray. Betsaka ireo very asa hoy izy ireo noho ny fikatonan'ny orinasa, hitondra vahaolana amin'ny tsy fandriam-pahalemana nefa ny fanokafana indray ny orinasa hoy izy ireo. Tsy misy asa aminay etoa. Manjeky halatsimaso zao satria ny vokatry ny fitsehany halatsimaso ny tanora kehitriny mijaly tsy mananasa voatery manao mangaratsimaso mamono vonondaty avao. Mangataka fampandrosoa zahay président mba hovohao bazy Toliara fa hamoro maro ty asa hovokarin'ny bazy Toliara etoa. Manantena anao zahay président fa laha vo mivoa bazy Toliara brava iaby na ny mpangaroposo na ny mpangalamaso etoa satria fa mivoa bazy maro ny asa hatanitano. Fandrazahay henanika eto atoa tsy hagnasa zahay ampela maro henanitoa ndra ny valinay tsy hanasaby fa io bazy Toliara io nay mba ho tamaninay mba hiasanay. Mangataka anao an-tanandroa lay zahay monsieur président Andrajoely mba hovohanao lay bazy Toliara. Fandrazahay henanika etoa ndra gnananay ny tarananay
mba te ana hiasa la famivoa io bazy tiara io. Mbola misy ankio ny famindrana ireo fasana izay efa nanomboka raha nambaran'ireo olobe nijanona tampoka nefa ny fampandehanana ny orinasa ka nijanona ihany koa ny fanamboarana ny fasana raha nambarana izy ireo. Zahay zany amin'ny farisy tolera 2 iny na tolera 1 toy amin'ny farisy tolera 2 mahakasikasika lolo mahakasikasika fasana efa ny fanaraha fanambara ty raza iaby fa misy ka vao fa vita sasany tsy vita ka mibay eo avao zao lolonay ireo tavela amin'izao fotoanzao ny faritsy iny ka mitara iaby longonay amin'ny tolera 2 iny satria saro tsy ty retsaka natao amin'ny lolo ho zay aby resaka tany mangata aminao hoe andreo matao filoham-pirenena zahay ray aman-dreny mifandinia na aminahy zany lafa avy atoy fa zahay io mba olobe tanà toy ara-draza a mifandinia koa aminareo sambynareo amin'ny société io. Raha tsy aivina dia ny volana novambra lasa teo no najanon'ny fanjakana ny bazy toliara rehefa niteraka savorovory teo amin'ireo samponina any an-toerana ary tonga hatramin'ny fikasihan-tanana sy fandoroana zavatra. Miroso ny asa fandrakofanatara ny lalana miazon'ny seranam-piaramanidina ao Ambatondrazaka ny 5 isan-jaton'ny asa amin'izao no efa vita ary tombana no faranana ao anatin'ny roa andro hoy ny tompony andraikitra lalana mirefy 8 metatra miainga eo amin'ny sampanany aerodroma Fieramanga Avaratra ary ny amin'ny seranam-piaramanidina efa vonona ihany koa amin'izao fotoana izao ireo akora amin'ny anaovana ny tetezana manainga zipo voidialy sy ny Fieramanga Avaratra atreny Ambatondrazaka fanazavana isantatra dia motra. Miainga eo amin'ny sampanina Fieramanga Avaratra hatreo amin'ny seranam-piaramanidina ity ampahany voalohany ity izay mirefy 8 metatra. Madivo vita ny asa ankehitriny. Asiana fanazavana amin'ny alalan'ny jiro ihany koa ity lalana ity hoy ny governora Loatra Mangoro. Somary tarakely izay noho ny fisian'ilay toetrandro ratsy satria nisy parti kely voadona dia voatery tsy maintsy naverina fa raha tsy izany efa niala fahely izay ary tena ao anatin'ny fempotoana tanteraka ny naovana ny asa amin'izao ary voajanay nyla fepetra rehetra amin'ny resaka teknikaanay ary tsy honohony tsony izao fa tena miasa ary nanome an'izao fotodrafitrasa izao Andriamatofoloha. Tsy ny lalana ihany fa misy fanazavana na jiro raika amby roapolo fototra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro napetraka ampazava ny alina tandrovana ny fandriam-pahalemana sady manome endrika ny tanàna ny lalana amin'ity toerana ity. Efa miandro ifamboana ihany koa ny fanamboarana ny tetezana manainga zipo ao Vodiala sy ny lalana Fieramanga Avaratra atreo Ambatondrazaka. Efa vonona avokoa araka izany ny akora ho ampiasaina amin'izany araka ny fanazavana. Raha mahakasika ny fitaovana zany hoe matery primera efa izy ireo efa miandro fotsiny ireo a fa efa vonona anaovana izay lalana izay. Nidinay fotony jery ny fisotro ny asa androany governora Aloatra Mangoro. Fananeo ny fahavononany hanoana amin'ny fomba rehetra ny fampandrosoana eto Madagasikara i Japon raha ny fanambaran'ny masovoana eto Madagasikara androany maraina. Nanao ny fahavonoana ny anoana amin'ny fomba rehetra ny fampandrosoana eto Madagasikara i Japon raha ny fanambarana ny masovoana eto Madagasikara androany maraina. Nambarany fa resy lahatra tanteraka izy amin'ny vina sy ny fahavononana politika anana ny filoha malagasy Andry Rajoelina amin'ny fanatanterahana ny vina mpampandrosoana ara-toekarena sy sosialy eto Madagasikara. I Japon izay efa misehatra amin'ny tontolo ny fambolena fanabeazana fanadiovana ary fidiovana sy ny fanamboarana fotodrafitrasa ny fitrandrahana lehibe. Nanamarika ny fahaenimpolo taonan'ny amperoura Naruhito androany ny masovoan'i Japon eto Madagasikara nanatrika izany ihany koa Njakandriamahery sy ary fidirako eto Manalina. Ny taona 8700 no nisokatra voalohany ny masovoan'i Japon eto Madagasikara. Tao anatin'izay 2015 taona izay dia masovo 70 no efa mifandimby teto Madagasikara hoy ny masovo vaovao Ugushi Yoshihiro voanandray ny andraikiny ny volana febroary teo. Hatramin'ny taona 8700 dia tsy nitsahatra ny atsara ny fifandraisan'ny firenena rotonda. I Japon izay efa tao anatin'ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny Madagasikara hatrany teo amin'ny fanohanana sy famatsiana ara-pitaovana sy ara-bola ireo tetikasa fampandrosoana maro toy ny sehatry ny fambolena, ny fanamboarana fotodrafitrasa, fanabeazana, ny fahasalamana, fidiovana ary ny fanjakana tsara tantana.
Fantasika tsara ihany koa fa Japon dia anisan'ny firenena ngezabe izay manampy antsika Malagasy amina projet ngezabe raha tsy teny hafa sy ny ao amin'ny serana tsambon'ny Tomasina ohatra sy ireo tetezana izay resantsika tamin'ny kabary teo. Izany midika fa manga dia manga tokoa ny lanitra eo amin'ny firenena japonais sy ny firenena Malagasy. Anamafiatrany ny fihavanana eo amin'ny firenena rotonda ny lanonana fankalazana ny 50 taona ny ampirora japonais Naruhito Androany hoy ny masovoany eto Madagasikara. Ny masovoan'i Japon izay nanambara fa resy lahatra amin'ny vinan'ny filohan'ny Rajoel ampandrosoana ny Madagasikara izay voarakitra ao anatin'ny vina mpampandrosoana. J'espère que cette occasion festive va consolider davantage notre amitié et les relations de coopération entre nos deux pays. J'apprécie bien la vision et la volonté politique présentée par son excellence monsieur Rajoelina, président de la République de Madagascar, en vue du développement de ce pays dans son plan émergence de Madagascar. Je suis convaincu qu'il a un désir réel et une détermination solide pour réaliser sa vision. Le Japon est disposé à contribuer de manière active et constructive à favoriser le développement de Madagascar. Ny masovoan'ny Japon izay mbola nanamafy fa vonany anoana sy ampafantatra ny Madagasikara any ivelany mba hanatsara hatrany ny fifandraisana eo amin'ny rotonda. Je vais impliquer soit des parties prenantes, vous, des journalistes malgaches, japonais, de venir découvrir avec ses propres yeux comment ça se passe dans ce grand pays et par biais de ça, donc diffuser l'information au Japon. Kampai. Io mafy fanatanjahantena kosa indray iena ny taranja hifananana amin'ny Azia fa raha nanambaran'ny filohany noho ny politika ny fitsitsimbola eo anivon'ny ministera mandray anjara no mafisiny fa tokony hipetraka anaty village de jeu daholo ny mpifaninana rehetra fa tsy anaty hôtely toy ny andihany teo aloha Tanjona aniakatra ho 5-7 isan-jato ny mpandray anjara ny fifaninanana Azia amin'n'ity taona ity hoy izy Ritsy Ravalomirina Rivona Dinarjona. Irindra kokoa ny fifaninanana noho ny fanenana ny taranja fifaninanana amin'ny Azia fa hoy ny filohany. Nambarany fa ampafantarina ny mpiasam-panjakana avokoa ireo fanovana ireo aorehan'ny fivoriam-be. Anomboka ny kompetisaon'ny Azia fa any amin'ny mois d'avril iny dia mampafantatra ilay reforma izay nangatahany fitondram-panjakana zany zay ho an'ny mpandray anjara rehetrarehetra. Zany hoe vita zany ilay reforma dia présentenay amin'ny mpandray anjara anatin'ny ministera. Maromaro zavatra miova amin'ity taona ity zany anatin'ny sport d'entretien ny mpiasam-panjakana. Ny disiplina mety misy miala. Fa ny nombre ohatra ny resaka effectifa zao mety mihena satria zava-misy ny hatramin'izay mety hoe ohatra zao raisintsika ohatra ny basket mety tsy hoe mety zay ny 15 anatin'ny délégation ny tokony andeha zany ohatra équipe ray de lasan'ny 60-40 miala banga be ny ministère zany or ny mpiasam-panjakana miasireny service public. Tsy hipetraka amin'ny hôtely fa amin'ny village de jeu ireo mpifaninana amin'ny AZF noho ny ireo fanenana ny taranja. Tanjona ny ampiakarana ho 5-7 isan-jato ny mpifaninana ho hiatrany filohan'ny AZF. Ny sampanana nasionaly izay rahantsika mahafantatra ny dia any Majinga amin'ity taona ity any amin'ny volana septambra iny. Ny tanjona zany dia fanany firaisankina mpiasam-panjakana izay foana moa anatin'ny ligne iarahany fampiraisankina mpiasam-panjakana. Ny fiadivana amin'ny aretina maro isan-karazana izay mitaiza mpiasam-panjakana zany ny tanjonay amin'ity taona ity dia mba hiakatra 75% mpiasam-panjakana andray anjara amin'ny sport d'entretien zany. Ary ezana zany misy tsy ho resaka compétition anaohatra an'izany fa ezana ho mobilizevina ilay mipetraka anaty bureau ary misy activité maromaro atao amin'ity taona ity. Anomboka ny volana aprily izao ny fifaninanana regionaly ny AZF amin'ity taom-pilalaovana vaovao ity. Atao amin'ny manjanga kosa ny fifaninanana nasionaly ny volana septambra izao. Manolotra tolotra manokana ho an'ireo izay mividy entana rehetra ao amin'ny botika meva etsy amin'ny akordiga amin'izao fotoana izao. Anisan'ny entana mampiavaka azy ireo ny fitafiana ho an'ny vehivavy ankoatr'ireo akanjo maro samihafa izay ahitana karazany maro. Ahitana poketra sy portefeuille amin'ny endriny maro ihany koa ny botika meva. Rahantsika fanadidiana hoentin'ny fetra Andry Manazara. Manolotra tolotra manokana ho an'ireo rehetra mividy entana ao aminy ny botika meva etsy amin'ny akordiga amin'izao fotoana izao.
Anisan'izany ny fanomezana portefeuille ho an'izay mividy akanjo miisa roa amin'izy ireo. Ireo akanjo moa dia isan'ny tena manaraka ireo hika farany sy tena miavaka ihany koa ary amin'ny vidiny tena mirary. Ny zavatra hita eto amin'ny boutique Meva dia akanjo sy aksesoaran'ny vehivavy izay ahitana akanjo mihaja. Ya akanjo fetina andavanandro ihany koa, misy ho an'ny habean'ny olona rehetrarehetra ilay izy, misy taille S, L, M, XL, X2XL. Ato aminay dia ahitanao ny tendance farany rehetrarehetra toy ny tedi fleuri, ny ensemble wax, ny robe maxi, dia ny combi fleuri, combi short izany. Izy io manifinify dia mety amin'izao andro mafana izao. Ato amin'ny boutique Meva koa dia ahitantsika karazana poketra izay ahitana lokony maro izay tianareo afaka hisafidianana. Tsy adino ihany koa ny portefeuille ary ny tolotra manokana amin'ity volana ity raha mividy akanjo anankiroa nareo ato amin'ny boutique Meva dia mahazo portefeuille anankiray. Manasa antsika hitsidika ny page Facebook ihany koa Meva Madagasikara fa izahay dia manao livraison manerana ny nosy dia ny eto Antananarivo dia nataonay livraison gratuite. Ny boutique Meva dia misokatra ny latsinainy hatramin'ny sabotsy amin'ny sivy hatramin'ny fito arivo dia ny lahady hatramin'ny roa. Ny boutika Meva dia hitantsika eo amin'ny centre commercial Akordiga ao amin'ny riana voalohany. Eo ihany koa ny page Facebook amin'ny Meva Madagasikara izay ahafahana manao ny famandriana ny entana izay ilaina. Famanam-bahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'n'ity alina ity, tsy izy izany fa Andriamatoa Fenisoa izay avy eo amin'ny business english training. Miarabanao tompoko. Miarabanao Zoa sy Mika, miaraba ny mpanaraka ny vaovao any an-tokantrano. Fantaniana voalohany mipetraka manam-baovao nareo nivon'ny business english training, izay vaovao azo ambara izay. Eny, vaovao tsara mahafinaritra ho an'ny orinasa, ny matianina sy ny mpianatra no anananay eo amin'ny business english training satria manomboka izao dia afaka mianatra anglais des affaires ny mponina eto Antananarivo. Ohatrohatra anao moa izay anglais des affaires izay olona tipitenena hoe mila maripahaizana ve ny ahafahana mianatra an'izay anglais des affaires izay? Ny takiana raha hiditra hianatra anglais des affaires dia ny voabac na ny mihoatra dia afaka manomboka ianao mianatra na dia niveau débutant ary ary niveau farany ambony dia ny niveau avancé. Maromaro ihany ny fampianarana kasika an'izay inona ny tena mampiavaka anareo raha mitamin'ny hafa? Akoatra ny hoe mampianatra anglais des affaires izay dia sady mianatra ihany koa ny anglais de tous les jours ny mpianatra izay mianatra aminay, izany hoe sady mafe ny teny anglisy mifandrarana izany ianao no mafe ny teny anglisy fampiasa andavanandro. Mampiavaka anay ihany koa ny mpampianatra rehetra ao aminay dia sady diplômé no certifié. Ao no nahazo certificat tany amin'ny université ny Oregon avy any États-Unis, ao ihany koa ny avy any amin'ny université any Arizona sy ny TFL Cambridge. Matetika ihany koa ny olana amin'ity fafianarana na fampianarana ihany koa amin'ny sehatra ny saram-pianarana na ny écolage, ahoana ny anareo nivon'ny BIT moa izany izy? Ny saram-pianarana dia 232 000 ariary ny niveau anankiray izay maharitra roa volana. Ao aminay dia tsy misy ny frais d'inscription na hoe ny frais de test de niveau ary izany inscription fisoratana anarana sy test de niveau izany dia atao en ligne. Inona ny tena hoe mampiavaka anareo amin'ny resaka kalitao an'ny fampianarana amin'ny ankapobeny? Alonga mba tonga dia ny commentaire ataon'ny mpianatra efa nianatra tao aminay no teneniko. Miverimberina matetika ny hoe professionnel, pratique be da be, mazava ary formateur efficace. Malina dia malina ilay izy, aiza no toerana misy ny fampianarana? Ao amin'ny immeuble Santa Antanimena no misy anay, riana faharoa lot numéro 5 eo akaiky ny Villa Pradon ho an'izay mety mbola tsy mahafantatra. Ya, teny farany ary fanentananay akeo.
Well, if you want to communicate effectively in English at work and in everyday life, then join the business English training. If you want to stop translating and start thinking in English, join the business English training. If you want to work with certified English coach, join the business English training. We're located at Antani Mena. Thank you and see you in class. Farany ianao zany isany mampianatra ao sa? Eny tompo, zany ao nisany mampianatra ao. Ohatra izay zany ny santionany rehefa. Ohatran'izay ny santionany a. Azonareo atao tsara mihitsy no miresaka ohatran'izay rehefa tonga any amin'ny niveau intermédiaire dia efa mahavita an'izay. Eny ary, ankasitrany ianao feno soa izay vahiny tato anatin'ny fampalalamavoaka mety aleha. Misaotra anareo nandray anay tompoko. Eny ary a, ao anatintsika ny vaovao dia anaraka ny eo ara hoe isika. Taliano natokisako hatramin'izay satria nahoany taliano efa nanana traika efa nandritra ny taona maro matokisany ilay kalitao tokany talia talia atokisako siny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antaninarenina ambany pharmacie pergola telefony 034-12-512-04 prison moteur santou action Ajungaje izy ana fantandalistana andendray. Fa ny tsy ha koa. Bojo mianatra ho izy. Mianatra ho na fangana ratsy ny klasy. Ie, ny klasy eva tsaiko e, tsaiko izy na tony any hoe lasa nakaiza izy. En plus koa tsy dia tsara hoe mankatiziko. Tsara pary izy tsy ary mankatiako. Fa maninona? Kahitandrisay any misy problema be teo aminay izy izy ve ki mba angatana hoe mba misy papa tamin'ny examen teo tsy manatsy mamisy papa mihitsy izy dia zany ve ntsy nitondrana zareo e zavatra tsy misy dikan'izany sady mba mila mianatra koa ngeva tsy miandro sy papany amin'ny olona foana e ka ndoky andeha amin'izay ka sakafo ndria raha mbola tsy lany akory mba ny ara lahina aloha io ka safoko be ka zay ary rehefa niteneniko teo tsy dina daholo sakafo hinavana efa noandro teo mofoefretsy lany hinana lasopy manenefa andrahoatra ka hoe sy nitsony kômandina daholo izy rehefa tsy lany mba sakafo zay sahaza ihany kômandina rehpohatra zao ka za ve ny eritreritra hoe mafoko be le lasopy teo trano de mofoka e manina ra hoentina e de hoentina ny ankizy any an-trano koa fa tsy manina fa manjary very fotsiny le sakafo toinina entinany tsy toko hoe toinina entinany io ka zareo ngeza hoany misy tsy mihinany e ahaka manina koa nefa manao toetra ohatran'izany e any zao mbola misy olona sy misakafo no avery fotsiny le sakafo aleo entiny eo any dia io zany entindriko zanyko tompoko tsisiko amio a eto any amindre ataovy any anatiko poketra andri any zao dia atsofo zany le serveur akasasi andri hitondrandri anoko tanoko tompoko tsisiko amio zany fadio ny manary sakafo fa misy ireo tsy mihinana sikere tsy vita ny ankitraingitra ny fiainana coupe dans la boîte dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny fampalalam-bavoatra amin'ny farany tamin'n'ity alin'ny alakamisy 20 martsa taona 2020 ity manome fotoana ho antsika rehetra indray ho amin'ny rampitso velomatompoka velomary tompoka